Kotizantsika ny vaovao amin'ny tontolo ny fandrarana no tanterahana androany ary tetsy amin'ny lalovina Antananarivo ny hetsika My Business Event karakarain'ny JCI Ilan'Arivo. Nahafa-po ireo mpikarakara moa ity andiany voalohany ity izay natao indrindra mba ahafahan'ireo tanora mifanakalo hevitra sy mifampizara traikefa eo amin'ny sehatry ny fandrarana ka hisy hatrany ary ny fanatanterahana ny hetsika toy izao araka ny fanazavana. Ny import-export na ny fanafarana sy fanondranana entana no loahevitry ny fifanakalozana no tanterahana ny maraina teo tao amin'ny trano fandraisam-bahiny Le Louvre Antaninarenina. Nandritry ny hetsika My Business Event andiany voalohany no karakarain'ny JCI Ilan'Arivo. Hetsika izay natao indrindra mba hanomezana sehatra ihaonan'ny tanora amin'ireo matianina amin'ny loahevitra izay efa novidiana. Ny antony lehibe izany dia c'est moi un membre de la jeune chambre internationale, la jeune chambre internationale Ilan'Arivo. Des tenants ont débuté et on a tenu tant de nez. La jeune chambre était une main meilleure. C'est qu'elle a donné oui, opportunité ou un tenor. Après ça, que domaine de marmar, je dis, mais c'est ni communautaire, mais c'est ni développement personnel, mais c'est ni international, des mais c'est ni affaires. Et c'est un matin quand tu es ma business event, tu es. Man mezanya se atana krezanya wanini tanuamba yona amna atotsikoe ny laifa mafantatra izany momba na tema nakre ni tolakandro kosa dia mahezina telopolo ireo izay nandray anjara tamin'ny fifanakalozana eo amin'ny matianina amin'ny sehatra misy azy avy nantsoina hoe business networking event. Nandroany arriva dia niresaka opportunité d'affaires no resahana miaraka amin'ny ambassade de l'Indonésie sy ny ambassade ny Afrique du Sud. Ny ato ambanidray dia natokana ho an'ny romatianina ireo olona izay miasa amina sehatra maro samihafa dia business networking event moa ny anarany dia ny tanjona dia ahafahany tsiraray mba mampafantatra ny asa ataony sy ny activité any. Afa-po ny mpikarakara ary tsy hijany neto ny hetsika fa mbola misy ny loha hevitra maro hodinihana amin'ity taona ity.